Baolina kiditra ihany fa eny anivon'ireo sampam-pianarana ambony tsy miankina kosa indray izy ity. Taterahana tamin'ity tolakandro ity tetsy amin'ny kianjana larobia ny lalao famaranana tamin'izany sekoly ambony izany izay nikatroan'ny UM sy ny IMGAM eo amin'ny sehatry ny baolina kiditra mazava loatra izy ity. Tamin'ny fandakarana atirobi no nivoahan'ny UM nandresy tamin'ny isa telo no ray. Tamin'ny fandakana tirobio telo iray no nivoahan'ny ekipan'ny UM ho mpandresina anoloanan'ny ekipan'ny IMGAM nandritra ny famaranan'ny andian'ny faharoa amin'ny fifaninanana baolina kitra natokana ho an'ny ireo sekoly ambony tsy miankina ny karakarain'ny sport event nampitondraina ny anarana Institut Gol. Nisaraka atsahala reno iray moa ny rotota nandritra ny fepitaona ara-dalàna. Efa nitarika tamin'ny sarainy ohatra ny IMGAM teo amin'ny 5:40 minitra voalohany no sahalain'ny vetso anefa izany teo amin'ny 5:40. I baolina tafiditra ity lohalaharan'ny UM ity izay nameno 5 baolina tafidiny ka navahozitra azy mpampidy baolina betsaka indrindra. Itery avao amin'ny UM ihany no voasafidy ho mpilalao mendrika indrindra ihany koa. Tsy fototra teo ampelatanan'ny UM arak'izany ny amboaran'ny Institut Gol. Izy ireo tokoa mantsy no nibata izany anaraboninahitra izany tamin'ny andehan'ny voalohany nataony volana oktobra taona 2020. Ny ekipan'ny SM kosa no nitana ny larana fahatelo tamin'ity andehan'ny faharoa.